tiatsika fandefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fandefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika sandrivaky tiasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation diploa ton cœur et bien nous sauver délivre nous de nous délivre nous de tout fasisika tokoa fanofasoavan'andriamanitra miaraka amintsikasika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy e sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fanio oka ianao ho andriamanitra mpiaro ahy sotany fialofagna amonjegnahay fa ianao ny vatolampy sy tany mimandako ary ho voninahitry ny agnaranao dia tario lalagna ao sy fahano magnano mbola tsara koryaly atsika jiaby mpankafy mpagnaraka zay misafidy antionjam-peony radio fagniry amin'izao fotoagna izo ty arabegny aby atsika jiaby tratry nyity alahady fatsiota amin'ny alahady tsotra mandavantaogno alahady entitsika andalignana misimisy kokoa ny finoagnantsika amaizan'ny eglizy loha hevitra atsika amin'izegny dia ny hoe andriamanitra no tegna mahasambatra fa tsy ny areny tany ndraikindraiky avako aby adignantsika ny fitiavin'andriamanitra atsika ka variagna miondriky amin'ny arena misy eto an-tany atsika ary magnadigna ny magnodidignantsika ny avantsika zay endrik'andriamanitra eo agnilantsika ho regnintsika rehefa aveo ny drafitra lehibe irin'i kristy arahintsika izy no filohantsika izy no maherintsika ka iangaviantsika izy agnampy atsika agnova ny endriky ny tany ke akambano ny fontsika italao aminy mba ho tanterahny ankehitriny izegny fiavozagna sy fivoaragna lehibe ho amitsaratsara kokoa eo amin'ny fiainagnantsika zegny ho regnintsika amin'ny tenin'andriamanitra arosony eglizy amintsika rehefa aveo ny famelabelaragna sy famakifakagna re loha hevitry namaizan'ny eglizy atsika io arahy ny fampianaragna sy toroteny ny archeveka ray aman-drentsika izegny boky ny jeremia mpaminagny amin'ny toko fa fito ambin'ny folo izao no lazain'ny tompo ho voaozo ny ologno izay mitoky amin'n'olombelono sy manao ny nofo ho sandriny ary miala amin'ny tompo ny fony manahaka ny anjavidy egny an-tany lavavolo izy ary rehefa misy asambaragna tonga tsy hifaliany onona amin'ny tany karankena agny agnefitra agny amin'ny tany sira tsy misy ponina ho soavigny ny olo mitoky amin'ny tompo tsy magnantegna ny tompo ho tokiny manahaka ny azo nambolena eo amoron-drano izy
mandatsika ny vany makany amin'ny rano mandeha, tsy matahotra rehefa tonga ny ain'andro sady metsy ravina mandrakariva. Tsy manahy izay taony famenana izy ary tsy mitsahatra ny mamboa. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ene ny asambaran'ny olona tsy manaraka ny hevitry ny ratsy fagnahy, tsy mandeha amin'ny lalan'ny mpanota na monina amin'ny finenan'ny mpaneso, fa ny lalan'ny Tompo no sitrany, ny lalàny no sainy andro aman'alina. Toy ny hazo maniry amoron-drano velona izy, mamokatra ara-potoana, tsy malazo ravina, izay rehetra ataony mahomby avokoa. Tsy mba toy izany ny ratsy fanahy, fa mova tsy akofa-pondrivotra, fa ny lalan'olo-marina fantatry ny Tompo, ny lalan'ny mpanota kosa mamery. Salamo voalohany. Vakteny masina faharoa, taratasy voalohany masin-dapôly apôstôly ho an'ny kristianina tany Korinty. Ry kristianina havana, raha toriana ho nitsangako velona ary i Kristy, ahoana no ilazany sasany aminareo hoe tsy misy fitsanganany maty? Fa na dia i Kristy aza dia tsy nitsangako velona raha tsy nitsangana ny maty, ary raha tsy nitsangana ny maty dia foana ny finoanareo, mbola ao aminareo ihany ny fahotanareo, ary very ry zareo no domandry ao amin'ny Kristy. Ka dia isika ny farafahoriana indrindra amin'ny olon-drehetra raha amin'n'ity fiainana ity ihany no anantenantsika an'i Kristy. Tsy izany anefa, fa efa nitsangako velona tokoa i Kristy, ary izy no santatra izay efa nodimandry. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Evangely masina soratan'ny masinda Lioka ao amin'ny toko faheny. Tamin'izegny andra zegny, i Jesoa niara-nidina tamin'izy 12 lahy ka nankeo amin'ny tany lemaka izay nijanonan'ny mpianany maro sy ny vahoaka betsaka avy tany Jodea rehetra sy Jerosalema ary ny tany Tira sy Sidona amorontsiraka. Tamin'izay dia niantra na nijery an'ireo mpianany izy ka nanao hoe, sambatra ianareo mahantra fa anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra ianareo noana ankehitriny fa ovoky ianareo. Sambatra ianareo mitomagna ankehitriny fa ifaly ianareo. Ho sambatra ianareo raha ankalen'ny olona, ho roagny amin'ny fikambanany, ho tevateveny ary ho laviny toy ny zava-dratsy ny anaranareo noho ny amin'ny zanak'olona. Mifalia ianareo amin'izany andro izany ary miravoravoa, fa indro lehibe ny valosoanareo any an-danitra. Fa tahaka izany koa ny nataon'ny razany tamin'ny mpaminany. Fa mila loza kosa ianareo mpanankarena, fa manana ny fahafamponareo ianareo. Mila loza ianareo izay avoaka ankehitriny, fa hitomagny sy gogogo ianareo. Mila loza ianareo raha ataon'ny olona tsara laza, fa tahaka izany nataon'ny razany tamin'ny mpaminany sandoko. Masina ny tenin'ny Tompo, derany ho anao ry Kristy. Be kristianina havana raha
amin'ny alahady lasa teo ary sika amin'izao fandaliana mpinoana ataosika mandavataona izao ny banzina manokana momba ny fiantsoan'Andriamanitra ary irain'Andriamanitra isika ho mpanaratolona tahaka an'ireo apôstoly tahaka ny Simona ary ny raina mba amokatra tokoa isika raha miaraka aminy raha miara-miasa amin'Andriamanitra isika matetika isika no mamerimberina ny hoe raha manao ny asa an'Andriamanitra isika dia Andriamanitra anao ny asa asika ary de zay ny vocation ho isika fanatanterahana an'izay irak'Andriamanitra izay fivelomana an'izay sitrak'Andriamanitra izay ary dia milaza tamintsika ary Jesoa tamin'ny alahady lasa teo alasao ny arato mirosoa amin'ny lalindalina koa ary de izay indrindra ary ry kristianina havana amin'izao lahady fahenina mandavataona izao dia manasa sika tokoa ary ireo vakiteny arosy ny eglizy mba ho lalindalina koa ny fiainasika satria iraina isika ikasaka ny asambarana izay tokoa voasihela ny papa no nanoratra famporosiana exhortation apostolika momba ny fiantsoana ho amin'ny fahamasinana ho amin'ny hafaliana ho amin'ny fiadanana amin'ny asambarana ary nylazain'ny papa ary fa lalana tokoa makany amin'ny fahamasinana zany hoe masina izay miombona amin'ilay masina dia Andriamanitra lalana makany amin'ny fahamasinana makany amin'ny asambarana ilay toriteny nataon'i Jesoa teo an-tendrombohitra ny nalain'ny papa moa ny toriteny ao amin'ny masindahy Matio fa amin'izao alahady fahenina mandavataona izao dia ny evanjelin'ny masindahy Luka satria amin'izao taona di izao isika dia i masindahy Luka ny evanjelista andalianasika ny finoansika ka afahasika mivelona an'izay finoansika izay mankalaza izay finoansika izay mandray atanana izay finoansika izay ary mizara azy amin'ny hafa satria izay ny tena fahasambarana Andriamanitra nefa antitrateriny mivakiteny androany ary fa ny tena sambarana dia ao amin'Andriamanitra irery any ary tsy misy arena mitondra tena amin'ny asambarana sy ny fiadanana raha sy ao amin'Andriamanitra ary de zay no ampianariny i Jeremia mpaminany amin'ny vakiteny voalohany raha hoy izy mananatra sika nananatra ny vahoaka tamin'izay fotoana izay ovoozina ny olona zay mitoky amin'ny olombelona osoavina kosa ny olona mitoky amin'Andriamanitra izay tokoa ny olombelona miovaova nyizao tontolo izao mamitaka ary fantatra sika fa korotana vokatry ny fifangaroan-javatra no atolotra izao tontolo izao ka izay no mahatonga sika ho voahozina raha mifikitra amin'izao tontolo izao fa raha mifikitra amin'Andriamanitra Andriamanitra sy miova izy ary zay no maha-Andriamanitra azy ary zay no tiany Jeremia atraterina amin'ny vakiteny voalohany ary izany no anatra hoasika rate ho génération mpanorona tokoa isika oka aorysika amin'ny zavatra maropototra sy voozongozina misy ny fiainasika ary de sizy zany fa Andriamanitra irery ihany no sy miovaova ka mananatra sika tokoa ary i Jeremia mpaminany ho indrindra izy ao amin'io vakiteny voalohan'io manahaka ny azo nambolena eo amoron-drano izy mandasaka ny vany makany amin'ny rano mandeha sy matahotra ny fahatongavany ainandro satria maisoravina mandrakariva sy manao zay taona mety manahirana ary sy mitsahatra ny mamoa izay tokoa ny sotrano omen'Andriamanitra an'izay rehetra mifikitra aminy ary mahazo ny fiadanana mandrakizay ary ny lalana mankany ary no ambaran'i Jesoa amin'ny evanjely raha namory ny olona marobe izy k
ka ny olona nanaraka azy, matoa ny olona moa manaraka ny tompo de mba te hita an'izay asambarana izay, sy misy olona tsy mikasaka asambarana. Ka ambaran'i Jesoa ary fa sy fananana ny asambarana, sy hoe zaho manana an'izao na manana ny zavatra ohatra an'izao, sy fananana ny asambarana fa ny mahanao anao, ny toetranao. Ka raha ny toetranao mifanaraka amin'ny sitrak'Andriamanitra dia sambatra ianao, ary zay ireo asambarana ampianarin'i Jesoa amintsika androany. Ny toetrasika, inona moa ny ambarany hoe sambatra ny mahantra ary mila loza ny mpanankarena, sy ny arena no ratsy sanatria, fa rehefa izy notompoina manjary Andriamanitra dia mitondra loza ho asika io le korotana eo amin'ny fiainatsika, ary sy mahita fiadanana isika, sy ny fahantrana koa ary no tsara sanatria zany, sy miantso fahantran'Andriamanitra. Ary raha nahary asika Andriamanitra sy nahary asika amin'ny fahantrana fa napetra ny tao amin'ny sany edena, zany hoe anana ny ampy rehetrarehetra, sy ny fahantrana zany no tadiavina eto, fa ny toetranao mahantra, zany hoe ianao mitoky amin'Andriamanitra, izy ny loharano sy fototry ny arena rehetra anananao avy aminy, ary de aterinao aminy, anasoavana ny hafa, ary zay fanasoavana ny hafa zay ny fahafoizana izay lay fahantrana ambara eto. Ary dia izay no tiany Jesoa ho ananasika. Ka raha izany koa raha miteny izy hoe sambatra ny nona, faloza kosa ho an'izay voky sanatria sy miantso anoanana, fa indrindra amin'izao andro asy izao, Andriamanitra sanatria zay fa lay anoanana, lay toetra mikasaka ny fahamarinana, nona ny fahamarinana, nona ny fitiavana, nona ny fampazakana ny rariny sy ny hisiny no ampianarin'i Jesoa eto, lay anoanana mikasaka mandrakariva an'izay fanasoavana ny hafa, ny fizoroana amin'ny marina izay. Fa raha nao kosa ny voky ny lainga, voky ny fitapitaka sy ny fialonana, dia izay ny loza. Ka raha tisika ho isy fiadanana tokoa ary izao androsika izao, de oka isika onona mandrakariva ny fahamarinana sy ny fitomanina zany no tadiavina eto, fa ilay fitomanina mikasaka ny rariny sy ny hisiny. Sambatra raha ankalalaina no ny amiko ianareo, fa lehibe ny valisoa eto ndray, sy mikasaka ny fankahalana sanatria izany, fa fizoroana ho vavy olombelona. Ka izay fizoroana izay no matetika no manelingelina ny hafa, ary dia izay tokoa Jesoa nanelingelina ny mpiarabelona taminy, ka aza gaga ary sika raha izy izay mpampianatra sika, lay tomposika no voahozongozana tahaka izany, kanefa fantatrasika fa nandresy izy. Ka aokary araka ny fampianaran'ny masindahapoly amin'ny vakiteny faharoa, aoka isika izoro ho vavy olombelona, ny fisanganako velona, izay tokoa ny mahatonga asika ary mifikitra amin'ireo fampianaran'i Jesoa, de satria velona miaraka amintsika Andriamanitra, ary zay no averimberisika matetika, izay no mahasamihafa ny finoantsika. Ny finoana hafa dia sy eo anivony Jesoa, Jesoa velona no miaraka amintsika, ary zay ny finoantsika, ary zay no antrateriny imasindahapoly, ary de zay no mahatonga asika ary miatrika an'ireo zay rehetra mety anilikilika antsika, noho izay finoana izay, sy hoe hiady amin'izy ireo sika, fa manambara ny finoantsika araka nylazaisika hoe katôlika aho zaraiko ny finoko. Dia izay tokoa no mitondra sika amin'ny asambarana, sy hoe asambarana nofinofo zany no ambaran'i Jesoa amintsika eto, sy hoe
opium du peuple araka ny fomba fitenin'ireo manam-pahaizana sanatria zany sy rongony hoentina mampatory na nofinofy ny fivavahasika satria nandresy ny rasy i Jesoa. Mety manontanytsika aizary ny asambaranareo raha tsy hita ka tsy hitanay izay tokoa raha mason'izao tontolo izao dia resy isika fa matoky isika fa raha mampanjaka ny marina isika kristianina rehetrarehetra raha isika vita batemy rehetrarehetra no manambara an'izay fifankatiavana izay dia andresy ny rasika ary zay no maha génération mpanorina asika eglizy olona velona isika velomin'ny finoana finoanany Jesoa nandresy ny sangako velona ary eo anivotsika olona miarabelona amintsika ka noho izany iainasika ary mikatroka isika ao anatin'ny vomiera isan-karazany vomiera sosialy indrindraindrindra ka andresesika ireo fanampitehana rehetrarehetra eo anivon'ny tontolo iainana eo anivon'ny tontolo mpiainana eo anivony ny tontolo mpinoana fa manorona kosa isika manorona eglizy tranon'andriamanitra io eglizy tranon'andriamanitra io de io tontolo io zavaboary velomisika io io tontolo mpiainana anjakan'ny rariny sy ny hisiny ka ifampizarasika ifanasoavasika amin'ny alalan'ny ny karitasy amin'ny alalan'ny justice epe amin'ny alalan'ny diosezy maiso ary dia mampizoro tontolo mpinoana ka ankalazantsika ny voninahitr'andriamanitra sy amin'ny hira fosiny fa amin'ny fiainantsika manontolo ny liturgia dia la eokaristia ivelomasika io ny fiainantsika manontolo ary dia izay ny asambarana ka andresasika tanana tokoa ny finoansika ka atonga sika tokoa ho kristy mpiarabelona amin'olona ry Jesoa zanak'andriamanitro ampianarinao anay ary ny lalana makany amin'ny asambarana sapanay ary fa sy hoe fananana amin'izao na fanaovana an'izao ny fahasambarana fa ny fiainanay ao aminao ny toetranay ny fanatanterahnay ny sitrak'andriamanitra ka ampianaro ary zahay ampizoro an'izay finoana velona izay ka hozary eove tokoa ny zahay ka hizaran'izay asambarana marina izay engany ampieritreritra an'izao tontolo izao ireo teninao ary zahay amin'ny fiainanay anaitra an'izao tontolo izao ka ifampizara tokoa an'ireo asambarana ireo ka atonga anay tokoa ho génération mpanorona mpanorona tontolo iainana vaovao mpanorona tontolo mpiainana vaovao anjakan'ny rariny sy ny hisiny sy ny fifankatiavana ary ny fahamarinana ary tontolo mpinoana hiderahana sy hanomeza voninahitra an'andriamanitra aoka tanteraka izany amin'ny anarany iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no itoatsika isandry vaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas ici que toi. Pas de pas choix, mon adjamantra. Yara comme si. Ici que pas de pas choix, mon adjamantra. Yara comme si. Fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa
lay fiandrony tsara raha nolotra ny aina olo raiky ary eo amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.